Ziogan'i Neny. Fa nga neny mbola tsy natory foana e? Inona moa anaka ny torimaso mivanona amin'izao zava-misy izao a? Andro efa amin'ny 11 ora alina ange izao ry Sata e! Hatramin'izao tsy mbola hita ihany ity rainareo. Antsoina tsy mandray finday. Kalona koa nefa ato mamay be. Ka za nefa niteny tamin'i Neny hoe matoria hoa fa za ny andron'ny fahatongavan'i Dada e. Ho raharaha ange ry Neny raha marary amin'izao eo indray ianao e. Kalona ary ity efa tsy hita izay hanaovana azy. Hum, ka tsy mahita tory ary Sata. Raha tsy izany ve aho hiverina eto Ambodimasinina eto? Hum, sady aleo koa eto dia mba voahenjika ihany ny zaitran'olona e. Hum, tena mafy loha mihitsy Neny ity ka. Tsy aleo dikanao mihitsy aho e. Fa zao ary Neny e. Hum, ahoana anaka? Hum, misy boky ilaina maika izay ao any am-pianarana. Dia io boky io nefa afaka manampy be dia be amin'ny fanomanana ny mémoire-ko. Mety misy fahafahana ihany ve ry Neny momba ny hananako an'izay boky izay? Fa boky manao ahoana izany? Lafolafo ihany izy aloha ry Neny e. Fa nga efa nanontany an'izany ianao? Efa nanontany ihany aho fa manodidina eo amin'ny 60 hatramin'ny 80 ariary eo daholo ny vidiny. Oay, misy mandona ange izany e. Andeha aloha jereo fa mety ny rainao matoa tsy mivovoa ny alika e. Oay, Dada marina. Sata, Sata, zay velezinareo vao mamovaravana a. Ny olona efa adiny firy lesy dogagy, dogagy eto fotsiny ilay Ah, tena midira aloha Dada fa mahamenatr'olona nareo a. Inona lesy e? Mahamenatra olona ahoana ty oadray? Fa ny olona zany tsy resaka mihitsy aminah. Ka Tsy nareo resaka. mitabataba amin'ity andro efa alina amin'ny firy tiako. Amin'izay indray mbola mamo. Mamla inona e? Maro be anah elah mamo. Ah, ao rangahy nareo midira ny diko trano ka. Mangina lah, aiza ny aiza ny renin'lah zao aiza? Midira ry Dania fa ato aho fa ho aiza indray a? Reraka aho. Mbola naka ny sakafonao tany an-dakozia aho. Fa maninona no te alim-be vao mody an-trano e? Ndray, amin'izay dia efa mamo ery. Eka, zay. Antsoina moa tsy mandray telefaonina. Mangina anao a. Mangina anao ramatoa ty fa tena tsy mila sermon mihitsy aho zao a. Oh, ry Dania, andro efa amin'ny 12 alina latsaka fefany ange izao e. Ana amin'ilay ary. Dia izao ve ianao vao malala mody e? Mba eritrereto ihany ange ny fitebitebinay sata teto ny andro anao e. Ya, zany zany e. Amin'izay indray ve nareo ry Dada antsoina tsy mandray? Avy eo dia vonoina mihitsy ny telefaonina. Fa lahy zao a. Mba nareo satarera zany no mitebiteby fa tsy nareo efa mianaka ko. Mandana koa lahy matory any e. Tsy faly anampendreny lava fotsiny lava mandany lava ze. Zay fa tafandriamanitra nareo ry Neny a. Eny anaka, mandehana matory amin'izay izany zanako izany. Rakofy lamba tsara ihany ny zandrinao ao a. Eny re ry Neny a. Ohatry zay ty fa ary e ahoana koa ary zany fa aiza le aiza amin'izay ny telefoniko ry Menja? Asanao? Ary io ano ty hanina fa mangatsiaka ihany e. O Menja, o Menja. Ahoana ihany e? Nafeninao indray a. Nafeninao indray ny telefoniko teo a. Ohatray. Fa ianao ve rangahy ty adala? Ka zany e. Afeniko atao inona ny telefoninao? Ianao aza tsy mbola namoaka n'inon'inona niditra teoko. Ka zao a. Zary Menja aza anaovana sangy mahery fa ao anatin'iny daholo ange ny asan'olona e. Fanampin'izany efa hainao fa telefaonin'ny orinasa iny fa tsy anao a iny ry Menja. Fa ianao ve tsy ilazana hoe tsy nahita an'izany aho e? Ao, savao any anaty kitaponao any haingana ianao. Ka efa misava e, misava. Tsisy aiza, tsisy a. Avoay ho ahy zay a. Dia moramora aminao a. Eto aty mihitsy iny kitaponao iny ijereko azy ka. Ka zary Menja aza anaovanao angodim-panina eto fa tsy misangy aminao aho. Avoay a, fa ny telefoniko a. Ka efa hoe tsy hitako aho zany mantsy ianao. Ary tena miseho mafy loha mihitsy ilay ramatoa ty. Tsy hamoaka zany ianao, tsy hamoaka. Dania. Tsy hamoaka. Ary ataoko mahita amiko ty fa miseho tsy azo. Tsy azo anarina mihitsy a. Moaka re ry Dania fa aza rotroitina ohatran'izany. Ka hamoaka anao sa tsy hamoaka e? Hamoaka sa tsy hamoaka hoa? Efa hoe tsy nahita an'izany aho a. Mbola ma... Ah, mbola mary ihany ty. Maty aho e. Fenao rehefa ry Dania. Ay. Ianao tena tsy azo anaovan-javatra mihitsy. Avoay ho ahy le telefona. Marary za. Tsy mahalala teny gasy mihitsy ve ty ramatoa ty e? Efa hoe tsy mahatrea saina Mbola aho. tsy hamoaka ihany ianao fa ahoana mihitsy. Maty ahy mihoaka, mihoaka saina ange aho. Menja! Menja! Hatray! Fa maninona mbola mbola tsy nifoha ihany e? Tara ange ahy e! Hatray! Fa tsy voazina ve ilay ramatoa ity no mbola mibonoka fotsiny ao anaty bodofotsy ao e? Manao be marenina fotsiny. O ry Menja! O Menja! Oay marina! Tena tsy mihetsika ange izany e! Menja! Menja! O any aty Sata! Haingana lahy aloha! Sata! Fa misy inona ry dada? Haingana lahy aloha e! Nareo koa dia mivazavaza vao maraina ohatray. Fa maninona neny e? A? Neny a! Neny! Ampio lesy aloha hikosika azy a! Antsoy aty aloha zorovavy, haingana lahy lesy antsoy zorovavy a! Tena tsy mihetsika intsony nge izany ry dada e! Ahoana? Ndray marina! Neny a! Neny! Andraso aloha e! Aza miteniteny foana lesy e! Haingana lahy hoa! Mandehana aloha miantso dokotera lesy ka! Haingana lahy hoa! Ka omeo vola raha hijereko crédit e! Fa angaha lesy aty misy a! Jerijereo aloha any e! Haingana lesy aloha lahy malaky ialahy! Ka aiza no ahitako izay fitoeram-bolanareo any ry dada? Ka hiditra vetivety ery amin'ny fandra lesy aloha! Rehefa tsy mahita ialahy, na ireo makeny haingana lesy hiantsa haingakaingana lahy lesy a! Aleo andehanako eny vetivety ary e! Hum, dia tandremo indray aloha ry dada tsy ho ela be any a! Eny letsy ry Sata, efa hatran'izao ve lesy ny mahazo ambadiko dia mbola hijanona ela any aho? Vao mahita vola hividianana an'ireo fanafody ireo fotsiny aho an! Tonga dia miverina. Izay aloha fa lasa an! Eny ary e! Oay! Efa mihetsika ny tanan'i Neny. Neny? Sata. Andray ry Neny. Velona ihany ianao ry Neny a! Sata, fa naninona? Fa maninona mitomany ny zanako? Natahotra mafy ary Neny a. Fa inona natahoranao anaka? Mangina izany zanako izany fa tsy zakan'i Neny ny mahita anao mitomany an. Oay, fa maninona no misy sérum ny tanako ry Sata? Aty amin'ny hopitaly ange tsika ry Neny e. An? Hopitaly? Eny moa. Fa maninona aty tsika? Tsy nety nahatsiaro tena ianao e. Dia tsy maintsy naka aty tsika. Izay vao tsaroako. Dia aiza ny rainao? Lasa nitady fanafody hitsaboana izy. Tsy tokony hiverina tokoa ve dada raha izay fotoana nandehanany izay e? Fa angaha efa ela izy no lasa? Efa ho adiny 3 eo angamba izay e. Hay e! Ary hita ihany ve hono ny telefoniny? Tsy azoko. Telefonina inona ry neny a? Anka, ary aiza i Anja, i Kalona? Any an-trano ry zareo ry neny a. I Kalona kely moa napetrako amin-dry neny Tofanja fa aza matahotra ianao e. Andry, dia efa nanao ahoana izy? Mbola maoy be izy ry neny e. Eny e, f'efa omeko any ilay fanafody. Ny zanako. Zanako ry Sata. Eny ah, amboaro an sainao. Atovy aloha izay hasalama. Dia rendrika vetivety teo izy marina. Aleo hatory kely ka. Sao reraka koa izy ampiresahako ery. Fa mba aiza ihany ary dada e? Efa mipaika teny amin'ny tontolo mbola tsy tonga ihany izy. Aleo rangahy mangalatra ny kipy kely etsy fa reraka be koa ny masoko izany e. Sady noana mafy ahy izany. Andray, ty tian'ny malalako ve aty e? Ie, tiako ka. Hay! Fa ahoana aloha ilay zavatra noteneniko an'lah iny e? Le, le inona moa izay akia? Chut, io indray elah ilay mody fanina. Marina e, marina izany raha mba tena tsaroako ry Tiana a. Ka efa hoe mitoe-jaza hoa za, dia mila miresaka amin'lah hono dada sy neny. Hay ve izany e? Aa, aa Tiana, aleo aloha handamindamina fotoana kely aho an, izany malala a. Dia makà antsika miresaka aminy. Aza taitra moa ndry e, fa inona ara mampikoropagna ndry amin'izany e, any an! Dia fa maninona marina aloha ny telefaonin'i Lany tsy mandeha mihitsy e? Oay le ty, tena adinoko ndry marina akia. Fa misy inona? Ka za ange ka nisy nanendaka omaly hariva ry Tiana e! Inona tsara? Izany ho'ako, lasany daholo na ny vola na ny telefaonina, ny kara-panondro sy ny sisa e! Tssy tena mandreraka akia! Loza koa izany! Fa taiza ialahy no nisy nanendaka? Eh, hitanà, tamin'iny lalana isan'andro fandehanako mody iny ihany ange izany e! Shh, ka izany aza tsy hitako akoriko. Eny e, fa mampalahelo koa izany. Ialahy nefa mba tsy natao inona? Hum, izay no tena mahagaga ako. Za indray aloha mba tsy nikasihana e! Le vola saiko omeko an-dry androany aza lasany any daholo kia. Andray, dia ahoana izany? Dia ahoana ahoana fa vao hitady indray moa ko inona ary e? Inona koa no misy nanendaka eo fa ry zalahy akama ireny ihany izao no nanararaotra teo rehefa hitan-dry zalahy fa kopaka be ako. Eh! Tsy ao mihitsy nge lah zany e! Aa ka ity ihany aho fa tsy eo ndry ahoana e, eto ako. Malala ô! Ahoana akia, ahoana hoa? Rahoviana ihany marina hoa vao entin'lah any aminareo aho? Humm, zay indray ndry a! Efa nolazaiko foana ndry hoe rehefa vita le trano vaovao an, de mifindra any aho de teneniko ndry. Le tompon-trano koa ange hoa tena manahirana akia ry tiana e! Vao misy olona miditra kely ao aminao dia mimenomenona ohatry ny inona izy tena aa makaleo ahy akia. Ka tokony tsy mampanofa trano koa nge izy raha zany e! Ny olona ve zany tsy mba handray vahiny? Hita Tsy hampiditra tranon'ny namany? Ka manahirana be hoa mantsy an-dry. Zavatra ramose sy ramatoa marary saina nge izany e! Aa fa zao aloha ry Tiana, andao aloha ndry ateriko amin'izay fa efa tena hariva be ny andro a! Sao dia mangatsiaka aty ny malalako a! Ndao amin'izay ary e! Za zany malahelo be sahady. Za indray ianao, aza malahelo a! Za ange eo foana e! Atsoko amin'ny taxiphone ndry mandra-pahazoko telephone a! Dia vao misy vola aty a! Azon-dry izany dia andefasako ndry. Zay izany. Eny ary e! Matoky an'lah za a! Eny akia piso a! Oay dada, hum? Fa maninona an'izao nareo vao miverina a? Dokotera zao efa mivezivezy teo foana nitady anao amin'ilay fanafody. Ah, Sata, ka eo indrindra lesy tsika izao a. Fa ahoana ry dada a? Angaha tsy nisy ilay izy? Misy ve moa tsisy fa. Tena tsy azoko nareo ka. Ka raharaha ange ity fa tena tsy nahita vola mihitsy aloha ity ry Sata e. Naka tany amin'ny ingahy lehibe aho fa tsy nahazo. Tena very hevitra letsy aho. Ah, ndray ry dada. Tsy dia ahoana izany, hein? Dia ahoana moa lesy fa tsy hitako lesy izay hevitra. Fa efa nahatsiaro ve aloha ny reny lasa mbola tsy nifoha mihitsy e? Vao lasa kelikely ianao tamin'ny maraina dia nahatsiaro izy e. Hay. Efa niresaka ange izy teo e. Hay kosa, tsara kosa lesy izany ko. Dokotera aza ange efa niteny hoe omena sakafo avy hatrany izy vao mahatsiaro tena, nefa moa. Ndry, dia, dia ahoana ary re e? Ka na za io aza ange ry dada tena reraka e. Noana mafy aho. Toa mampalahelo an-dry letsy ialahy ka. Dia ahoana ary izany e? Ah, Sata. Ahoana ry dada? Zao letsy a. Aleo aloha hivoaka kely ihany aho hitady sakafo ho an'ny lasimenja dia avy eo ialahy mody matory sy mikarakara ny sakafonareo telodahy fa za no hanao garde aty an. Ay, dia reto ry dada. Reto koa misy totalim-bolan'ny hopitaly. Misy fanafody tsy maintsy natao tamin'iny mantsy. Tsy afaka niandry anao dia niangavy tamin-dry zareo aho. Tena raharaha letsy ka. Eny e, aleo ataoko aty lesy aloha dia aloha ny volan'olona rahampitso a. Zay aloha fa lasa vetivety aho an. Dia aza maharitra ela ianao ry dada sao tratra hariva loatra aty an. Eny letsy a. Dia ahoana ny atao ry neny a? Manaova taratasy fangatahana hivoaka ry Sata dia ndao tsika hody f'efa tsy maninona aho. Tsy mandry koa ny saiko amin'ilay zandrinao marary. Ka tsika ange ry neny ka tsy avelan-dry zareo mivoaka raha tsy voaefa daholo ny volany e. Fa ohatrinona ilay izy? Hum, misimisy ihany a. Ny totaly 100 mahery eo izy izay. Le reçu misy azy koa moa lasan'i Dada any dia tsy tadidiko tsara ko. Mandehana ary aloha iangavio nenitoa anareo e. Teneno nenitoa Fanja hoe rehefa tonga neny dia mifandamina nareo. Eny ary e. Aleo fa ho any aho zao. Zay fa averako vetivety ary aloha neny e. Eh, mafy. Mizaka an-tserany eny sahady ilay zanako ka lasa matotra tsy fidiny. Fa mba lasa aiza re ianao ry Dania e? Dia vitanao tokoa moa ny nanarianay mianaka niatrika ady irery taty amin'ny hopitaly taty nefa dia ianao ihany no nahatonga an'izao. Andriamanitro ô! Andriamanitro ô! Fa tena ahoana loatra e? Efa manomboka hita ange izany kiboko izany e. Ah, efa bolana sahady tokoa moa izay. Ahoana ihany ary ny amin'ny raharahanay sy Dania e? Isaky ny resahako izy dia izao handamina fotoana sy ny trano ipetrahanay izao foana. Dada sy Neny anefa ato efa mila tsy hitako intsony izay havaly isaky ny manontany ahy. Hush! Izao izao dia efa 2 andro izy izay tsy niantso ahy mihitsy. Izy koa moa ity tsisy finday ity dia tsy hitako izay hatao ka. Ary maninona moa raha jereko any am-piasana any e? Hush! Aleo rangahy izay a! Efa ho antsasak'adiny aho izay no niandry teto. Ny mpiasa mivoaka avy tao nefa ohatran'ny miha-vitsy ihany. Efa minitra maromaro aza izay no tsy nisy nivoaka intsony an. Fa aiza ary Dania e? Za ve tsy niasa? Chut! Diso tanteraka koa aho nanaiky tsy hahalala ny misy azy hatramin'izay ka. Ao miakara aloha ry Neny maka aina fa sao maninona eo. Za hanaingana ny sakafontsika. Dia sady haka ny kalona kely any amin-dry Neny tokony aho avy eo. Nga misy sakafo atokona ao ry Sada? Aleo ngamba hanatitra an'ilay zaitra Madame Sissi ao sitrany ahay ka. Fa Neny ve adala e? Olona vao nivoaka any hopitaly ve ianao dia handeha ho aiza sady? Haa, matoria aloha ianao e. Rehefa vita ny sakafo dia fohaziko eo ihany. Ary aza manahy ianao fa mbola misy ambim-bola kely taty amin'ilay niramina tamin-dry Neny Tofanja. Hay, fa ohatrinona tokoa no nomeny anao? 500 ariary. Fa nanafatra izy hoe ilainy maika ihany hono fa saram-pianaran'izy telo mianadahy iny. Dia niala tsiny koa izy fa sahirana mafy dia tsy afaka nandalo aloha fa ezaka ny hamangy anao aty ihany hono rehefa hoe mivoaka ny hopitaly ianao e. Hay! Aiza re izany no hanefana an'izany vola izany e? Fa aiza re ianao ry Tania e? Tiana, Mbola Tiana fa maninona eto ianao? Dani, nefa ianao mbola tao e! Efa oviana ny andro anao teto? Fa ianao ity ve adala e? Iza izao no teny anao hoe mankanesa aty ka? Shh, efa hatramin'ny omaly anie ary Dani ny andro anao teto e! Fa tsy hitako ianao. Hum, za ange aky ka tsy niasa omaly e! Efa ho herinandro aho izay no tsy niasa taty fa namita iraka vetivety aky a! Dia maninona ianao no tsy niteny tamiko? Sady tsy mba niantso akory. Ao Tiana, vao saiky niantso an-dry mihitsy aho izao no nahatazana an-dry tetiko. Aa, andao aloha tsika hiala eto fa mahasosotra ka. Hum, hay izao no ataonao aty ry dada? Ao, Sata. Fa iza io ry Dani? Aa, mandehana aloha ndry ry Tiana mody fa tonga any aho rehefa avy eo a. Hiresaka amin'ity taizako ity vetivety aho aloha e. Hein! Taiza koa? Dia zaza vavy kely voatavo tsy mifandraka mitovy taona amin'ny zanakao ve ry dada no isarianao zoro sy taritarihana anarena vady aman-janaka aty a? Andriamanitra o! Fa inona daholo re izany zavatra reko izany e? Tiana, aza mihaino izay rediredina adalana ianao e! Tsy dia salama saina mantsy io fa mbola manaraka fitsaboana ko. Ty an, ty ny frais an-dry dia mandehana aloha mody e! Avy eo tonga any aho fa handamina an'ity zaza mihetsika Kristy aloha, zay an! Ka sao ampiako ianao ary e! Aa hoa, mandehana haingana hoa! Mamono tampoka ange io e! Hein! Hum! Tsy. te hanala baraka anao ry dada fa samy lehilahy tsika dia aleoko mangina. Ya e e. Mangina letsy fa tsy ialahy vao zaza vao omaly io akory no miseho hananatranatra eo aza. Eh, zaza vao omaly fa mahasaina lavitra noho ianao. Dia mandry ve ny sainao ry dada hoe ny vadinao ary amin'ny hopitaly marary mafy, ny zanakao tsy mihinan-kanina nefa firy andro ny ari-tory, ny zaza any an-trano tsisy mpikarakara, ny zanakao faravavy manavy apetraka any aman'olona. Ianao aty ivelany aty manao ny fiainana adalanao. Ah, miala tsiny lesy a. Ah, mifona lesy dada fa adala marina ry sata. Andao lesy e. Andao any amin'ny hopitaly tsika sy ialahy hijery an'i Neny a. Sady efa nahazo vola hividianana an'ilay fanafody sy atao sakafonareo letsy a. Andao letsy ry sata. Ka efa nody Neny e. Ah? Tsisy antony tokony hijanonanay tany amin'ny hopitaly fa ny fanafody rehetra ilainy aza tsisy voavidy. Ny mpitsabo efa tsisy nijery azy intsony fa olona tsisy vola. Tsisy vola, mahantra. Sata, anjay lesy. Tena mafy letsy izany e. Ity lesy e, ity Sata. Ity lesy misy misy 50 aloha. Eto mody any iny dia omeo an-dreniny lahy mba izy ihany mahay mitsinjara azy eo an-trano fa hamita zavatra kely lesy aloha. Vetivety ihany aho dia tamy ihany a. Zay a. Dada, ny trosan'olona aty amintsika ange ka aman'hetsiny e. Dia vola 50 ve no omenao an'i Neny? Amin'io koa mbola hoe tsinjaraina? Eh Sata, tonga any aho ary efa avy eo dia mitondra vola letsy e, hamita zavatr'olona aho a, dia haka ny tambiny dia aloa daholo izany trosa rehetra izany, zay a. Hum, tsy te hahita hoe hanao sambo milentika any amin'iny bodokelinao indray ianao fa tsy hody akory. Hum, matokia ialahy fa io fidada letsy a. Mandehana mody dia itondray nofon-kena kely ny renin'lah mba hampatanjatanjaka azy e, dia itondray mofo koa izy roavavy, zay a. Fa maninona no ela be vao tonga ianao? Ka tsy izany ry Neny fa mbola nandalo tany am-piasana an'i Dada ange ahy e. Hay tany ianao? Ah, dia nanahoana ny tany? Hitanao izany izy? Eh, nidirako tao mihitsy ko. Angaha tsy raharaha ozy neny fa vola 50 ariary ange mba nampitondrainy ahy e. Rehefa avy eo hono izy mody fa mbola mita zavatr'olona vetivety e. Dia hisao sakafo eo izany izy ry Sata a. Za aloha hiverina hatory kely fa tena reraka be izany masoko izany. Hein, hay efa avy nandray lamba sy fanjaitra indray e. Ianao ity ry Neny dia tena be di-doha tsy laitra tenenina mihitsy ka. Hum, za ange hoa efa tsy dia maninona tsony e. Eny arako. Hum, ary manaonao aloha kalona ato e. Io, io matory be io izy. Tsy mety midina mihitsy ange ny hafanana ry Sata e. Sao dia mba tokony entina miverina any amin'ny dokotera ary izy io ry Neny a. Ka aiza ary izay vola hitondrako azy any? Ao hoe mba tsapaiko ry Neny izany hafanana izany e. Oay! Aiza ry Neny izay kalona mamay eo izany e? Izy ara mangatsiaka be ko. Maninona? Ao ianao? Andriamanitra ô! Kalona! Kalona! Maty! Andray! Maty ny zanako ireo olona! Maty ny zanako e! Maninona ry Neny? Maty ahoana ry Neny a? Maty izy. Kalona! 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 Zandriko, zandry keliko e! Andray! Andray marina! Any alohanao ry tiana fa za tsy tonga any zany a. Rehefa aloha izao no masaka. Dia avy eo an, mamonjy an'i Nato kely indray, sady efa sasany ihany indray izany ny fandriana mafana amiko. Ah! Hay mihitsy. Ao lesy e! Ato lesy aloha ato kely indray aloha. Azo bota an! Bota iray farany ato dia izay lesy e! Ohatran'ny mbola tena tsy ao tsara ny basy an! Ao an! Fa iza ihany ity rainao milaza hody ry Sata? Efa amin'ny 11 alina ange izao e! Leo ny fanontanian'ny olona. Dia tena tsy haiko re ry Neny e. Ah, fa ianao aza dia miasa saina ny amin'i Dada sy ny hadalany ihany e. Tsika aza izao anaty fahoriana tsy raharahany akory ka. Ka tsy mahalala ange izy ry Sata e. Efa afaka adidy tsika ry Neny nitady azy e, sy nampilaza ny fianakaviany. Efa nandefa filazana tamin'ny radio ihany koa tsika. Raha reny kosa ve ry Neny mbola tsy reny ihany e? Tsy efa fanahiniana mihitsy e. Tsy haiko intsony e. Mandehana asaivo matory amin'izay aloha i Anja zandrinao sao reraka miari-tory loatra. Dia asaivo androsoan'ny ankizy kafe ny olona f'efa elaela ihany izay e. Kaloina. Kaloina. Ilay anjely kely mpiambina any alina. Mpamalifaly any atoandro. Tena lozanao sahady tokoa Neny. Herintaona ihany ny fe-potoana nomena antsika niainana ny fiainana. Dia izao lasa ianao. Nafindra ho amin'ny fiadanana fa tsy nahataty ny hetraketraka sy ny onja natokan'ny fiainantsika. Mangaina tokoa ilay kibon'ny fonosana. Vola mandoto ihany no nomena hatramin'izao zatra ny tsetsafinao isan'andro kanefa indrisy. Ody ny aty ô! Ody e! Misy mandona izany. Iza izao ô? Mandrosoa fa tsy midy io e! Aiza izay olona ato ô? Aty an'efitra aty akia Fanja a! Mamitamita izay tran'olona fa efa mimenomenona be ihany ny eto Sissi. Hay kosa efa mba salama. Ie, miarahaba tokoa kay mbola tsy vita dia sesefako resaka ndry. Efa tsy dia maninona akia fa isaorana an'Andriamanitra a! Nareo manahoana? Salama daholo akia a! Inoana ny somary jenjenjina fa asian'ny gripa be ao? Ie, mamely mihitsy izy izao ko. Fa zao akia a, somary maimaika ihany aho fa ny tena anton-diako nga. Nanafatra an'i Sata ihany mantsy aho vao nanome an'ilay vola iny ko. Teo koa moa nisy an'ilay fahoriana dia tsy niteny aho. Fa soa dia mba efa afaka mamerina aloha ndry fa tena sahirankirana koa nge akia izay e! Dia ahoana re izany e? Ato nefa zao tena mbola tsisy mihitsy ko. Nefa zao tena saram-pianaran'izy telodahy nge hoa iny e! Eny e, haiko tsara izany. Aleo akia fa hitady hevitra dia hampanateriko an'i Satana na i Anja a. Dia sanatria ve noho izany no ataon'ny tsianaran'ny ankizy? Nga rabe izany agian'izany eo? Hampiady anay mivady eo ty ndry ka! Fa manina koa moa ny hoe ndry no hitady hevitra e! Fa aiza Dani sa mbola tsy miverina ihany hatramin'izao? Eh! Fa misy inona? Mafy ange ny mahazo ato ry Fanja e! Fa ahoana e? Dani ange akia ka tsy hita popoka hatramin'izao e! An? Na ny nahalasan'i Kalona aza angamba mbola tsy fantany akory. Andriamanitra ô! Fa inona no tena zava-nisy izany? Niady ve nareo sa? Aa, tsy niady taminy akia. Tsy haiko hoe inona loatra no nahazo azy. Hum, raharaha izany an! Izay telo mianaka ato tena sahirana mafy mihitsy. Izany ange no nahatonga ahy hitandria tsy mivoaka fa manenjika izay trano Sissi io e. Mba sitrany ahy akia. Fa maninona nefa tsy aleha any am-piasana any ihany e? Efa tany akia izaho sata fa ankona fotsiny nahalala fa. Fa maninona retsy? Efa hatramin'izaho mbola teny amin'ny hopitaly ireny hono izy no niala tao. Maninona? Izany e! Voaroaka moa izany raha ny marina kokoa. Loza koa kia izany ko! Izany ange kia no nahatonga anay nanao filazana tamin'ny radio tamin'ireny fahoriana ireny fa izao tsy hita izao izy e! Antsoina moa izy tsy tratr'antso. Ny telefaoniny koa moa very rahateo. Io resaka telefaonina io ihany moa no antony namonoany ahy nahatonga an'i hiditra hopitaly teo iny. Fa angaha ndry no nanary azy e? Aa! Mama avy any amin'izay nalehany tany izy dia tsy nitondra afa-tsy sakaosy tsisy ninininona nody teo. Ah, mampalahelo akia izany ko. Ah, izay angamba Sata. Ah, Neny ô! Oay, ay ato misy vahiny, manao ahoana Nenitoa? Salama Sata, manao ahoana ny fianaranao ao? Mandeha tsara? Angaha ito izay hoe mandeha fa ezahana izay hampandeha azy moramora ao e! Ie, marina mihitsy izany. Miezaha mafy dia mba jereo io reninao sy ny zandrikelinao io f'efa nareo dahy ange sisa e! Dia tohizo ry se ny fahendrena a! Sata hitako fa tena zaza hendry mihitsy manko. Aza manahy nareo ka! Sarobidy amiko ireo. Za moa ry neny ô! Aza be vazivazy eo re a! Fa mandehana jereo ny sakafonao f'efa mifonosiko ao. Hay, ary efa lasa angaha i Anja? Ie, vao avy nanatitra azy mihitsy aho teo io. Manasa hihinana ry nenitoa. Mazotoa re a! Sata! Ahoana izay ry neny? Mandehana aloha ianao atero any amin-dry nenitoanao ity 8 alina ity dia elao tsiny izy hoe mba miandry kely ny aminy fa ezaka hitady ihany neninay hoe. Hay, fa angaha nahita vola ihany neny e? Tsy maintsy mitady ry Sata a! Ny olona angaha tia hahalala an'izany fa ny volany rehefa ilainy dia tsy maintsy efaina. Hum, mba mafy fo koa aloha ry nenitoa reny ka, mba marina e! Fa ahoana anaka? Dia efa izao ve ry Neny ny fiainantsika dia mbola vitany ihany mitaky trosa aminao nefa ry zareo olona mba manana aina fa tsy hoe sahirana mitovy amintsika akory. Ka ny vola tsy mampihavana e! Izay no itenenako foana hoe mianara tsara. Ianao no fitaratra ho an'ny zandrinao iny. Eh, mampalahelo ihany ilay fiainana raha ohatran'izao ka. Aleo aloha ateriko ity e. Hum, dia io 60 ariary io ampirimo any hividiananao an'ilay boky sao tara loatra ny fampiasanao azy. Oay, tena misaotra ry Neny e. Za dia faly ery nefa Neny ity miady saina mafy ny aminay. Ny fanefana trosan'olona isan-karazany, ny hanina hohanina. Mitrongy mafy Neny vao homana izay telo mianaka. Aza matahotra ianao ry Neny e. Tsy ho adinoko mandrakizay izao ezaka ataonao rehetra izao. Sata, fa. Oay! Fa toa tsy nandeha ianao fa lozanao mihazohazo fotsiny eo, sady tsy miteny tsy mivolana. Aa, aleo fa handeha ary aho e! Zay fa lasa ry Neny a! Oay! Fa tsy ianao ve ilay zazalahy nifanena taminay sy Dany indray mandeha iny? Hum, hay mbola le mpangala-badin'olona ity indray e! Ah, mba afaka miresaka amiko vetivety ve ianao? Inona moa ny antony tokony hiresahako aminao an? Olona fahavaloko, rafin-dreniko. Ao indray, miangavy moa re e! Mikasika izany indrindra ange no antony iangaviako anao mba hanazava ny marina amiko e! Marina inona no tadiavinao aty amiko e, hein? Raha hendry ianao dia asaivo mody dadanay fa aza tazomy mandy. Olona manana ny vady aman-janany iny, ary ilazao izy fa maty ny zanany faravavy. An? Maninona tsara? Zava-misy daholo ireny lazainao ireny fa tsy olona marary saina izany ianao. Olona tomady vatana aman-tsaina tsara izao manoloana anao izao mademoiselle. Ary manomana licence eny amin'ny anjerimanontolo. Mademoiselle marina moa izany sa madama? Mba afaka lazainao misimisy amiko ve mikasika an'i Dania re? Angaha moa tsy efa fantatrao izy matoa niarahanao e? Izao ve ianao vao hanontany ny momba azy nefa ny kibonao ara toa sa diso ny fijeriko? Tena tsy mazava amiko ny aminy. Hay lainga sy abobo avokoa izany ireny zavatra nolazainy ary ireny. Dia tsy haiko aloha izay resakareo tany fa anareo any izany e. Hein? Fa ho tonga rahoviana moa izany izao ity zandrinay ity? Dia lasa vavy? Andray, aza atao an'izany re a! Henoy filazaiko anao ny zava-pantatro ny aminy ary e! Mampalahelo ahy indray ianao izany raha izany ka. Dia nanimba tena tamin'olona efa hitovy taona amin'ny rainao. Eny e. Tsapako fa tsy ampy fandinihana vao nanao zavatra. Tena tsy nampoiziko re. Sata e, Sata aloha ny anarako. Faly mahafantatra. Hum, dia tsy any aminao izany Dada? Ah, tamin'iny fotoana nifanojoantsika iny ihany no ora farany nahitako azy. Ah, izany ve? Ie. Dia lasa aiza izany izy raha izany ko? Tsy haiko ry Sata. Aleo angambany aloha hody e. Dia mirary soa anao dia mahereza e. Eny ary e. Andray ity lozako e. Dia inona ary no ataoko? Ahoana no havaliko an'i Dada sy Neny? O ry Neny e. Dia mbola eto ambody masinina eo ihany ve ianao e? An? Tsy maintsy mamita an'ity zaitra Madame Sissi ity ry aho fa zaitra farany ampanaoviny ahy ity e. An? Fa farany ahoana ry Neny e? Izany hoe tsy hampiasa anao intsony izany izy? Aha, tsy hoe izy no tsy te hanome ahy fa hoe vazaha mpandray an'ireto mihitsy no tsy hanao intsony hono e. Reto sisa ny zaitra farany na farany dia hody izy fa tsy mandeha intsony hono tony amin'izao. Dia raha izany ry Neny, inona indray moa izany no mba ho fidiram-bolantsika telo mianaka? Hum, ka izany indrindra izao no mampiasa ny saiko io. Fa ilay dada koa moa dia tena lehilahy tsy manjary sady tsy valala mihitsy e. Andray! Fa maninona ianao no dia mahavita miteny ny rainao ohatran'izany ry Sata? Oay, loza marina. Lasalasa ny vavako. Manontany anao nge aho ry Sata e! Ka zao ataon'i Zoko. Olona mpandositra adidy ry Neny e! Aza mitsara azy anaka. Tonga saina eny foana izy. Ianao sy io fahatsoranao koa aloha ry Neny a. Izany ihany no nanararaotan'ny olona anao e. Hum? F'iza ny olona manararaotra ahy? Ah, aleo hatory dia matoroy amin'izay koa ianao sao dia harary eo e. Tsy novalianao ange ny fanontaniako e. Ah, tsisy ry Neny a. Tsisy fa mba fitenenana ihany ny ahy iny. Sao tonga eo indray dada dia avy eo koa ianao handray azy. Nefa olona efa manitsakitsaka anao hatrany am-paladia. Sata! Fa inona daholo izany ambaranao izany? Ah, izay fa tafandray mandry Neny e. Sata! Avia aloha ianao aty! Eh, nga izy namaly tsony fa lasa ihany. Oay le ty tena ahoana koa ary crime be nge zany ialahy hoe otorian'i bain'ny karalako zany. Na bikina sy pakely roa zany zao ialahy raha dali ha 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 bikina. Milay ihany aloha ilay fiainana e. Tena milay. Fa zao mila mitady solution ialahy fa dia ho afa-baraka sy midi-bingo amin'izany torotoroina izany an. Problème be io an. Aleo aloha mody dia tsy dia mamo loatra an. Dia hoy aho dia ny tsy mamo ô, ary dia hoy aho dia ny tsy mamo indray. Aleo ajanoko eto ny fiara fa ato amin'ity bar ity ilay lazain'i Lisy fa hoe misy an'ilay divay tena tsara nentiny indray mandeha ho ahy iny ko. Mafy mihitsy koa ity milatsaka tension isak'izay mandeha ity ka. Ndry. Fa tsy le Dani ve ity tsy mahita izay ivoahana mivilavila mivoakavoaka iny? Inona ny ataony aty? Fa ino ty atao ry Dani a? Ah ah ouais, tô madame Fanja marina, raha zao babeako hoa zay. Fa ahoana no dia manala baraka tena ohatr'izao rangaha ty a? Fa ahoana ahoana e? Manala baraka tena ahoana Rajoba a? Dia manana vola imamoana toa izao ve ianao ry Dani? Tonga aty Andakira aty mirevy sy migoka nefa ny vady aman-janaka ary mibabababa mila tsy hahita izay harapaka. Calme a, calme. Zany ve? Fa ahoana no itenenanao an'izany Rajoba? Angaha dia tena mibabababa be mihitsy ry zareo ka an? Baba ary aty mbola mirevy be ko ahoana koa zany? Aleo handefa manoatra koa ny adalany dia miresaka amin'olona mamo eto. Aa, ahoana Joba? Andraso aloha fa lalana raisana ihany kosa ve dia. Angaha mahita ny lalana mody zato izy e? Oay, aiza marina tokoa moa izany no tiako e? Ety iziko. Any amin'izy efa mianaka sa any amin'izy amin'izy roa vavy koa moa? Toa ohatran'ny toa misy trano telo tokony ho vonjeko Rajoba a! Adala ianao. Ka ô Fanja. Inona e? Endraso aloha rangaha fa inona ary ty a! Za ange vao mandinika dia lozanareo fa nareo koa tsy. Eh eh, eo ianao fa mandreraka ahy ka! Ahoana ary zany? Ary eto aho dia milaza aminao tsara raha mbola tsy renao fa maty kalony. Izy telo mianaka sisa ny ao. Aô, maninona tsara hoe Razoba a? Eh, tsy hitako izay mahagaga anao amin'izany. Rariny ihany moa raha maty ilay zaza fa ny rainy aza izao ny ataony. Ahoana koa re izany a? Andray kosa e. Andray. Aa, tsy maty izany kalona ka. Lasa afa tsy handany lera aminao mody manao ranomaso toaka eto ka. Tena tsy mety kosa izany e. Ndana koa raha mandeha any fa tsapa firy izay mba manana 4x4 ratsy be toy ny amin'ilay io. Maty, maty ny zanako. Maty ny zanako ilay olona! Maty ilay olona. Maty ny zanako e. Neny ô! Aty amin'ny bassin e! Hay ve aty Neny e? Neny e! Ahoana? Hitako tamy ihany ange ny vadinareo e! Dani ve? Dry, fa manana vady ankoatra an'iny nga Neny? Dia aiza ry Sata? Any e! Mivilavila mandrefy lalana any. Tonga dia ataoko raoka alika ry Neny vao miditra eo a! Aa, aza manao an'izany ianao. Rainao ange iny e. Zay mihitsy ange ilay mahavoa anao ry Neny e. Aleo izany io resaka aminy ry Sata. Hum. Tsy te hahita ny fahalemilemenao sy ny fahatsoranao miresaka aminy eo ary Neny a. Aleo handefa tsy. Fa ino ty ataonao e? Tsy nampianatra anao an'izany aho. Mahaiza mamela heloka. Ah, lasa ary Neny a. Dia mivizana manasa an'ireo lamba ireo indray. Ka inona ary no hohanintsika eo raha tsy hikarama e? Tena mampalahelo ahy ianao ry Neny e. Zay, zay ny anao fa za mandondona izany. Mandehana ange mba voa kely izay Sata. Ay, dia sady mamoha zany ny lasy e. Eh, miverina mody ianao a. Sata, henonao ve izany e? Ody dia somamo zany. Ah! Salut les bainina. Zany ny zanako lamatoa zany. Bay aloha rangahy. Ray adala mitapitapy. Ahoana ty Sata? Fa ahoana e? Fa fa ho aiza lahy e? Raha bainina ve lesy mba tonga hamangy dia lahy ndray mivoaka ve lesy? Ao ianao fa na ny mijery anao aza manirikiry ahy. Dia efa mampitandrina fotsiny ah. Ahoana koa e? Tavan'ireny tsy haninona an'ireny koa fa dia hahita lehilahy amin'izay ianao ah. Ahoana Sata? Fa ahoana koa lesy izany ah? Zay fotsiny e. Eh, tsia. Oh, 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 ry vady malala ny foko ah. Oh, nakaiza ianao hoy ny vadiko. Nakaiza ilay menja manja keliko taloha e, fa zao efa zoara zoara tokoa zoara. Dia tsy mba manam-piovana mihitsy ve ianao ry Dani a? Ay, ohatry izay marina. Avy eto ihany ndry ry malalako e. Ahoana? Efa efa tena salama tsara? Babababa be hono manko nareo a. Inona? Za manko babababa. Menja. Aiza? Oh Menja, aiza aiza i Kalony e? Dia aiza koa i Haja? Efa maty Kalona ry Dani a. Ah, ah. Zany e! I Anja mbola any am-pianarana. Voankazo mihitsy aho io. Andray mamy Menja fa maninona maninona no vonoinao ny zanako ry Menja? Fa ianao ve adala e? Ny vonoiko ahoana? Zanako ve ho vonoiko? Oh Menja, de de maninona ary no tsy tsy nolazainareo ahy a? Fa maninona hoa? Aa, mangina ianao ry Dania a. Mandreraka ny miresaka aminao. Mandreraka ahoana e? Amin'izay vao tonga avy any dia manakorontana. Tena mangidy ka. Fa nahoana loatra ry Taniny dia ampitondraina mafy ohatran'izao izay a? Oh, mihitsy fa mafy ahoana kosa e? Za angaha mbola ndandaroka anao izany teo ka? Ah, ao ianao akako mpianatra ka. Menja, Menja. An? Menja, mifona aho e. Mifona tamin'ny tsy nety nataoko e. Ao fa honerako ny tsy vitako taminareo e. Hum, tsara rehefa mahatsapa tena e. Ah Menja, eny akia. Ao fa tena hiova aho. Antsoy aty izy dahy aloha hilazako azy amin'izany e. Mampanantena anareo aho fa hitady asa tsara dia hanova ny fiainantsika ka hiverina amin'ny taloha indray aho e. Misaotra malala a. Aleo ary atsoka aloha izy dahy e. Voainga izao olona izao ry Anja. Ry Anja angaha mbola ao e? Mbola any amin-dry nenitoa izy fa tsy nety nody. Hay ve dada e? Ah, ie, eh, za ihany retsy a. Ampirasy aloha hitondra an'ireto entana ireto azafady a. Fa inona daholo ireo ry dada a? Sata, sakafo letsy ireo a. Tonga dia novidiako ny varintsika iray volana mantsy e. Hay kosa ko. Ka ho ary dada hibatako azy e. Tonga ary Malala. Hay! Nanahoana ny androany? Ah, tsara ka, tena nety. Dia nitondrako mofomamy aloha nareo telo mianaka ko. Zany? Fa nga ianao nahita asa sahady? Ie, raha tsy izany kosa ve aho hitondra an'ireo e. Manomboka izao an, tsy manasa lamban'olona izany intsony ny vadiko. Izany mihitsy ry dada. Mampalahelo ahy ange io reniko io e. Eny re a, sambatra manana anareo. Vaya mama Neny mama Velon-kira miramiran ery nge izany zandriko izany e. Fa za ndray ela akia izy izany. Ka sahirana mivarotra retsy ah. Indry ihany fa ny tsena tsy azo ilozana firiko. Ary tsy reko akory ange ny diran-dry teo e. Dia raha izany aho moa izany no mpangalatra dia ahoana ka? Ny varavaranareo midanadana, ndry ato an-trano tsy mahare ininona akory. Hay, izaho koa nangalatra eo kia. Fa inona aloha ny vaovao aty e? Milamina tsara? Isaorana an'Andriamanitra kia. Zarao aloha henoina hoe. Aa, andraso aloha akako kafe kely ndry fa aiza dia ho fanandresaka eto fotsiny. Andraiky, tena tsara be izany. Eny akia, mba tena niova izy. Tapa-bolana izay ny fiainanay efa mianaka tsapako ny lamindamina ery. Tsara kosa akia izany ka, marina e. Izy aza ange niteny tamiko hoe mbola ho avy any aminareo any hono hanatitra fialantsiny tamin'izany fiteny tsy mendrika nataony an-dry tany indray mandeha izany e. Hay kosa ko. Ie. Tena niova marina izy raha izany. Irariana mba hilamina tsara foana amin'izay izany ny fiainanareo retsiko. Misaotra akia zoky vavy a. Dia ty, inona indray izany no bokako androany e? Saika ratsy koa ilay omaly iny aloha. Mila mitandrina ialahy ry Dani fa ratsy be ny ohatran'ireny a. Aizako vetivety teo tonga dia nantso polisy ilay bata be teo ko. Soa ihany aloha fa efa tsara omana koa ity tamin'ny fanovana fanamiana haingana dia izay no tsy nahitany ahy. E! Hay eto ihany ilay tsy vanona ity dia miafina fatratra satria efa zatra mandositra adidy sy mamita behivavy? Oay! Dia tiana? Izy indrindra ity. Ohatray marina. Ary aza manahy fa ho avy tsy ho ela aminao ny tsy mety. Aa! Tiana, aza dia misendoatra be ohatran'izao moa e! Calme ndry fa Inona e? mbola misy zavatra kely nalaminay tao am-piasana anie dia zao kosa akia vao tonga. Vao saika ho any an'ity mihitsy ange za io e! Andre! Fa ahoana e? Taloha no azonao fitahana ny amin'izany e! Aa, Tiana, andao aloha hodintsika malala any a! Any an-trano ny resaka fa jereo ange aty amintsika sinoa daholo ny mason'olona. Tsy raharahako e! Io re olona io, io mpandositra adidy, mpanimba zanak'olona, mpanolana zaza tsy ampy taona, io! Tiana, fa ianao ve adala e? Aza dia manala baraka tena ohatran'izao ianao e! Io e, io, io lehilahy maty vehivavy mampijaly vady aman-janaka, tsisy ilana azy moa! Fa inona re ity hita amin'ny masoko ity e? Sao mba olona mitovy kosa? Oka moa ry Tiana. Ao ianao e! Jereo ange fa aty amintsika daholo anie ny mason'olona hoa e! Tsy raharahako hoa! Tiana! Mahay efa baraka ianao fa za sy ny ray aman-dreniko mba henona eo imason'ny olona an! Tena aleo asiana fitsoahana ity fa manahirana ka! Aiza re ny lalako e? Iny e! Iny! Iny Ankolambohitra fa tsa! Loza marina! Hay ve izao ny ataon'ilay Dania aty e? Haa! Aleo tambatambazako ity zazavavy ity dia hadihadiako tsara ka! Ao, midira akia ato anaty fiara ato ah! Dia mba hidio kely ilay varavarana azafady. Hay! Hum! Za aloha madame Fanja e! Zokin'ny vadin'i Dania. An? Aza misendoatra na matahotra ndry fa tsy haninona an-dry aho e! Eny tompoko. Ka lazao ahy ary e! Efa ela ve nareo sy Dania izany no niaraka? Ie, herintaona eo eo izay. Dia zanany ve ity entin-dry ity? Ie, voafitaka re za. Voafitaka izany iny nangala-badin'olona e! Tena tsy nahalala mihitsy re aho tompoko hoe manambady izy a. Izao an, torohevitra no omeko an-dry. Tsy hampirisika an-dravaviko hitory an-dry sy Dania satria manan-janaka vavy mitovy amin-dry fa kosa an. Misaotra madama. Henoy aho aloha e. Eny tompoko. Firy taona marina moa ndry aloha e? 17 taona. Vao mainka tsara. Izao an, omeko an-dry ny adiresiny, ny anarany sy mombamomba azy dia mametraha fitoriana izao dia izao. Dia ahoana? Hazavao amin'ny polisy fa nahodinkodiny ndry e! Bevokan'ny tsy ampy taona aho e! Ataovy mihitsy koa hoe naolany na bevoka anao, amin'izay fay tsara. Ie, mety amiko tsara izany. Sady izany koa mahavoaaro an-dry. Samy migadra mantsy nareo raha ny vadiny no hitory an! Ie, misaotra betsaka madama. Tsy misy isaorana. Dia andraso soratako vetivety amin'ity taratasy ity. Sao dia izao ndry dia mandehana. Eny ary. Ahoana indray? Tonga, tonga dada ô! Dani? Ahoana e? Ary toa mamo? Angaha miverina nisotro indray re ty ianao e? Ah, menja ao aloha idirako fa sao dia hitan'iny eo ny tranoko a. Hitan'iza? Ka hitan'ilay tena tiana andoza iny fa ianao koa ve ahoana e? Fa iza koa ty Tiana? I Tiana e! Ah, ah, ary ao aloha alany ty kiranonao dia ndao hisakafo efa miandry ao an'efitra ao izy dahy. Ah, or menja, inona aloha ny eloka ao izao e, inona? Anana sy hen'omby no nataoko ka. Fa anana ahoana koa e? Za angaha niteny hoe asio anana ny laoka ry menja? Ka miaraka amin'ino ange izany ry Dani e? Sady nataoko matsiro be. Hay ve? Eto aty ary aloha izany jerena aloha ka. Jerena Fa aloha izany. eto izany ianao nihinana? Ie! Malakinlakina angaha ianao fa tsy ahoana koa ary e? Vetivety ary e. Ty ary, mazotoa ny vadiko. Otse! Aiza? Zao ve de ahoana mihitsy? Ny olona anie miasa mafy de zao kosa ve angaha no laokanareo a? Tss! Zany atoa de tantara fa tsy mihena an'io koa e! Tse! Seho, vonjeo efa maty aho. Oay, fa inona izao ry neny a? Oadray! Fa ahoana kosa izao a? Fa nataonao inona indray moa ny reniko le rangahy tsy mifaditrovana ity a? Tsy manaky an'izao kosa a! Raha mitady zavatra hamafana an'ity rà be amin'ny lohanao ity ary neny fa tsy mety mihitsy izao a! Anana kosa ve lesy anana? Anana atao laoka? Ataoko inona ary ity anana? Malaky ianao ry Sata fa vao mainka mandriaka be nge izany e! Hay! Hay! Fa! Fanina! Tena fanina! Mahatsavona daholo sy tsy reko! Oay, Neny! Loza! Toran'i Neny marina! Dia mahita raharaha amiko ianao ry le dada andoza ity raha maninona ny reniko androany a! Tsy izay ataonao ny tsy raharahako a! Tsy raharahako izany. Cahier Triomphe. Tsara. Mahatsara. Hum, dia manao ahoana ianao izay ry Neny e? Ah, aza manahy ianao fa tsy maninona aho e. Dia ahoana Radani a? Andao amin'izay hifanandrana raha mafy ianao fa tsy ny reniko foana no vonoinao ohatr'izao e. Vehivavy tsy afa-manohatra io nanaparan'ny lahy ny sandry lahy isak'izay mandeha. Sata, fa ino ty ataonao e? Ampy izay ry Neny a! Mipetraha lesy tsara ry Sata a! Mitsangàna rangah ny ao tompandriana teo raha tena lehilahy. Mba aoka re izay ry Sata a! F'inona ary ty ataonao e? Tsia ry Neny a! Efa ela ny niandrasako an'io, ampy izay fandeferanao izay. Aleo izay hifanandrana fa samy lehilahy. Ary tena mitady amiko mihitsy izany ra Sata a! Mba aoka ry reto izay a! Aoka izay e! Sady mangina reo fa misy olona mandondona izany. Mandehana ange mba jereo izany ry Sata a! Mbola tsy tapitra ny resatsika sy ianao a! Polisy, hitady an'Andriamatoa Ratsimisata Daniel azafady. Manahoana tompoko? Valin-teny tsotra no ilainay e! Ao izy sa tsy ao? Ao izy ka. Ein, manaraka anay izy izao. Fa ahoana sefo? Aa, tsy mila be fanontaniana letsy a! Avoahy eto izy a, dia zay fotsiny. Manao azafady vetivety ary e. Misy mitady ianao ry dada. Iza letsy e, iza izany a? Polisy e! An? Polisy? Polisy? Fa misy inona? Angaha niantso polisy ianao ry Sata? Ah, tsy niantso aho e. Ary haingana ianao ry dada fa miandry ilay olona. Fa misy inona ry Tania? Fa inona no nataonao tany? Tena tsy haiko ry Menja. Tsy nanao n'inon'inona aho e. Ma, ma, manaja sefo. Andriamatoa Daniel Ratsimisata. Eny tompoko. Ah, manaraka anay ianao izao. Fa ahoana re tompoko? Mba afaka azavaina ve e? Eny hoa, mba hazavao hoe sefo azafady e. Any amin'ny birao tsika mifanazava e. Ah, ah e, oka nareo ny vadiko e. Aza fatorana ohatran'izao izy. Ah, oka izay ry neny. Miomàna dia andao hanaraka an-dry zareo tsika. Fa inona koa ity mampifofofoko an-dry Havana e? Fa ahoana ry Menja? Mafy akia. Fa ahoana? Mafy e. Efa natokana hiaritra fijaliana mihitsy ve aho? Fa misy inona? Ary maninona mivoto be sy maratra be ohatran'io ny andron-dry? Ary ao hoe ty loha? Andriamanitro ô! Fa nisy inona ry Menja? Ny finoan-tany indray nga? Ah, tsy manaiky an'izao intsony kosa aho fa manao azafady amin-dry a! Omeo seza aloha hipetrahako te henoy e. Eo ary e! Nanondrana tao indray nga ny vadin-dry e! An? Sale kia ry Fanja. Efa fantapantatro ihany ny zavatra nitranga ange e! Hitako tsara daholo ny zava-nisy teny Besarety omaly. An? Fa nisy inona akia teny Besarety? Tsy te hanampy ny aretim-pon-dry ary mihitsy ka tsy hitantara. Tsotra ny ahy ny teniko. Fa misy inona an? Tsy ilaiko fotsiny ndry manakim-po amin'i Dani Dani intsony e! Ataovy ampy ho an-dry ny fisian'izy dahy. Roay ahy mihitsy raha azo atao fa akoholam-bohitra e ndry. Ka Dani ange akia ka lasa amin'ny polisy any e! Ie, efa haiko izany. An? Fa ahoana no nahalalan-dry an'izany? Hum, hitako fotsiny. Ampio ary Fanja hanafaka azy a! Fa ndry ve adala e! Efa ohatr'izao ny anaovan'ny tena dia mbola angarom-biby an-davaka ihany? Mba mieritrereta ry Menja a! Sao dia mba efa azon'ody mihitsy koa azy ndry ity e! He, vadiko ange ki iny e! Efa nekeko teo anatrehan'Andriamanitra. Dia hajaina foana na efa nampitondra faisana sy manitsakitsaka hatrany an-tampon-doha aza! Ndeha ny zaza jerena dia no avy banjinina retsy a! Hum! Fa inona no tian-dry lazaina? Ee, lava izany raha hazavaina e! Ty misy efatr'alina hanampy izay azo atao any aloha. Dia ny zaza hoa jerena fa aza mandany lera amin'izay famangiana an'iny ihany. Hein, ka ahoana? Miaiky ianao sa mbola handà ihany ka? Ka tsy azoko ange hoe izy amin'le mademoiselle Tiana sa Lanto no nitory ahy e? Lanto ve no nitory ahy e? Hay mbola nisy an'izany Lanto izany koa hein? Dia firy taona ilay Lanto sa mba efa olon-dehibe ihany? Andray kosa e! 18 taona amin'ity taona ity izy e! Oh rangahy ty a! Fa dia olon'inona loatra ianao ty e a? Aoka re sefo a! Manampy an'izany fanamelohana anao izany koa dia mbola naharaisana fitarainana fa ianao dia tratra nanao silipo mahery sy nangalatra entan'olona teny Besarety teny tamin'ny herinandro lasa teo. Azafady sefo a! Tsy nanao an'izany mihitsy aho sefo a! Mangina e! Mbola handà ihany? Efa mipetraka tato ny plainte contre X nandritra an'izay fotoana izay ary vao maraina teo kosa no voaray ny horonantsary mirakitra an'izany ary rehefa namarininay dia ianao io mihitsy ilay olona ka ahoana? Mbola handà? Mifona e! Mifona re tompoko! Mba ataovy izany mba ataovy re izay mety sefo a! Mba ataovy re izay mety azafady e! Dia mbola mitady hanao risoriso kolikoly koa manampy an'izany e? Zao a! Tsy afaka ny hamela anao hody zay fa mihidy ato aloha ianao mandrapatongan'ny parquet amin'ny talata ho avy zao. Ka mba mba aoka re sefo a! Aza mba atao an'izany moa e! Hidio izy e! Anti-dahy tsy mahay miaina. Fa inona foana ity ranomaso lava isan'andro ity ry Neny a? Sata! Ah, efa tonga ianao. Efa oviana izao niditra teo fa tsy tazanao akory. Dia mbola noho i Dada ihany ve ry Neny no mampitanondrika anao ohatran'izao a? Ka mafy ange ry Sata e. Tsy mba renao angaha ny resaka sy ny fanakorana azoko eto an-tanàna isan'andro eto? Dia inona anefa ny iraharahianao an'izany ry Neny a? Marina ny anao. Fa mandehana aloha alaivo ny zandrinao e. Fa hanao inona aloha Neny e? Za ange ka mbola hanenjika amin'ny iray sasany e. Hanatitra ny sakafon-drainareo aho fa hoe hanao inona indray aminao ka? Ah, avelo any izy ry Neny a. Efa ohatran'ireny ve ny ataony dia... Rainao foana ho ahy iny. Na adala iny na hendry dia tadidio izay. Zay fa lasa ary eh. Iza koa ary izany mandondona vao maraina ao izany? Iza izao e? Manao ahoana madama? Ah, ahoana? Inona ny anao izay? Afaka mba mandroso ve aloha? Fa iza moa azafady? Tiana ny anarako. Hay, iza no tadiavinao? Ianao mihitsy ka. Tsy ianao moa ny madame Meja? Ie, izaho ka. Fa ahoana izay? Mandrosoa ary aloha e. Petrapetraha. Misaotra. Ka ento ary ny resakao. Izaho koa mantsy mbola maika hikarakara ny sakafon'ny mpianatra. Ie, tsy ho lava resaka madama fa izao ah. Izaho ilay olona niaraka tamin'ny vadinao. Maninona? Ie, dia izaho nany ity akiboko ity. Dia tsy menatra akory ianao milaza an'izany eto anatrehako? Sa mitaon-tena tololo fotsy? Amin'io tsy vao firy taona ianao io dia lehilahy lehibe ohatran'ireny ve no hanimbana tena? Ka voafitaka aho. Fa tsy tonga hihaino ny fandatsanao akory ny anton-diako fa mba miangavy re e. Hum, ny amin'inona? Mba ampio an'i madama f'efa akaiky ny andro haterahako aho. Ny ray aman-dreniko aho tsy mety mandray ahy intsony fa zaza maditra hono. I Dania nefa iny torian-dry zareo iny fa hoe nanodikodina zaza tsy ampy taona. Tsy azoko. Ry zareo no nitory an'i Dania sa ianao? Ry zareo ka! Aza mandainga e! Tena marina izany e! An! Ka inona ary hono ilay fiangaviana ataonao amiko? Ny trano onenanay re a! Ny fitaovana sy ny vola iterahako. Ohatry, ataoko hoe adala ianao ka tezitra. Andray! Mba iantrao moa ry madama a! Mifona aho tamin'ny raha tsy vitako taminao. Tsy fananiko nge fa voafitaka koa e. Tsy toa mampalahelo ahy koa ity zazavavy ity. Nefa dia raha vaviko ve dia ampiako amin'izay indray ity izy hoe zanak'i Dania no entiny. Madama. Tsy hitako izay atao anao e. Za koa sahirana rahateo. Na te hanampy anao aza aho tsy afaka. Eny e, fa mamela ny heloko ary ve ianao e? Tsy afaka ny hitana alahelo aminao aho na dia marary aza ny foko. Misaora ianao an'Andriamanitra fa sendra olona tsotra. Raha vehivavy hafa tsy hanaiky an'izao mihitsy. Tena misaotra betsaka. Fa aleo ary aho handeha e. Dia miala tsiny nanelingelina anao. Veloma tompoko. Eh, dia manasa lamba indray ianao ry Neny a. Ka inona ary no ivelomantsika io aminao e? Nenao koa dia izany foana. Efa hita fa efa io no asa atao isan'andro eo. Ty aloha misy vola kely ry Neny a. Mahavita antsika androany sy rahampitso iny. Dry, fa taiza ianao no nahita vola? Hum, sao dia mba nanaotao foana tany indray ary ty ianao. Sanatria kosa izany ry Neny a. Ka taiza ary reto e? Ah, tsy izany fa ny rava aloha androany dia nisy madama izay mba nihindrana ahy taona ny entany e. Dia nanao an'izay dia nomeny taminy ko. Hay, indrisy mantsy anaka. Hum, aza misento aloha Neny fa henoy ahy e. Hum, fa mbola misy inona koa? Ka rehefa nifampiresaka teny an-dalana teny aho izay sy ilay madama dia. Hum. Niteny tamiko fa misy asa hono any aminy. Asa? Dia rahoviana no entinao any? Ah, asa ho anà ange izany e. Hum? Hitondra fiara. Izany hoe hanatitra sy haka azy ireo mandeha mianatra sy mandeha miasa e. Fa ianao ve ry sata adala? Angaha ianao tsy hanatra intsony ko hiasa ahoana? Amin'izay hitanao taiza izay mba nitondra fiara? Efa notantaraiko azy amin'ny ambangovango ny fiainantsika ry Neny a! Dia nilaza izy fa hampianatra ahy hamily sy hanampy amin'ny fahazahoako permis de conduire-ko. Sao mba misy ambadika izany ry Sata a! Olona tsotra be izany ry Neny a! Mitovy amin'i Neny io mihitsy. Fa amin'ny maha samy hafa azy anareo dia. Dia inona? Dia zareo mpanakarem-be fa Neny mahantra kosako. He, ianao koa izany. Ka samy manana ny anjarany e. Hum, dia ahoana ny fandaharam-potoananao amin'izany? Dia omeko azy ny fandaharam-pianarana ry Neny e. Dia ianao koa mila mihaona aminy araka ny nambarany. Dia alamina araka izay azo atao. Hay, dia rahoviana ary tsika mianaka no any e? Aleo rahampitso ihany fa tsy miandry ela ka. Dry, fa nga ianao tsy hianatra no hirampitso? Rehefa avy mianatra dia mifanao fotoana tsika sy Neny. Hum, mety izany ka. Io izy Rasazy a. Efa nambarambariko ireto daholo ihany ny zavatra hoentina. Oadray! Ary toa mifandrafandra be nge ny mason'izany e! Tiana! Tiana! Andriamanitra ô! Fahalovizina re ty e! Maty! Maty ilay zanak'olona! Tiana! Tiana! Andriamanitra! Tiana! Oay Neny, fa taiza foana ianao izao vao miditry ny trano e? Zay sy Anja tato mitebiteby mafy fa maninona ianao ry Neny? Ohatry, ô ry Neny a! Fa toa tsy mamaly ianao fa mitsotsotso fotsiny e! Ary zanak'iza koa ty entinao ty? Loza, loza ry Sata! Fa misy inona ry Neny a? Ary iza hoa io? Toa zaza mbola mena vava kely ange e! Sata, henoy aho. Mino anao ary aho ry Neny a! Efa tapa-bolana mahery izay Mendra tsy tonga nanatitra sakafo taty intsony no sady tsy namangy ahy taty. Fa misy inona ary e? Raha izay misy mamangy anao. Misy hamangy? Iza mba hamangy ahy amin'izao? Ohatray. Menja, Menja, fa, fa taiza foana kosa ianao ry Menja? Nataoko dia efa hoe nanadino ahy koa anie ianao e. Atao ahoana moa ny hanadino anao ry Tania? Eny e. Saingy tsy afaka aho. Sahirana ka tsy mahampy anaterana aty ny sakafo izay mba hita e. Menja, dia maninona raha mba hoe tonga na dia hitsidika aty fotsiny aza e? Sahirana hoa za mantsy enao. Fa inona aloha ty entinao ty e? Toa ohatran'ny tsotro zaza ange ianao ry Menja e? Ie, zaza tokoa ty. Zanakao e. Ah, zanako? Zanako ahoana? Ty e. Fa ahoana e? Raiso fa voankazo ny fahafinaretanao. Dia diniho kely ny mety ho aviny. Aza dia mba manao fiteny ohatran'izany ry Menja. Ka marina izany ko! Mampalahelo ilay zaza. Kamboty reny sahady. Ny ray aty am-ponja. Ma, maninona? Izany voalazako anao izany e! Maty. Maty ny zanak'olona noho ny hadalanao. Andray mamy. Andray ry Menja. Dia maty ve Tiana? Sa. Inona ilay mampitomany e? Menja. Angaha koa mbola misy hafa? Ah, lozako ry Menja. Tena diso tanteraka e. Mifona, mivaly fa tena nanenenako ry Menja. Izay e. Efa tapitra koa ity ny ora famangiana. Mety tsy afaka ny handalo intsony aho fa sahirana tanteraka. Sady mitaiza kely ny mamelon-janaka. Za io koa tsy salama fa tsy afeniko anao izany. Menja, Menja, manenina tongotra aman-tanana ve aho e? Nahoana no izao no niafaran'ny fiainako e? Nahoana e? Vangivangiana fa dia aza avela irery aty e. Ianao ihany no tena tia ahy. Hafa mihitsy ianao ry Menja. Izaho no adala tsy nahay nanaja sy nanasoa anao e. Veloma dia mahereza e. Mandra-peona indray raha mbola hifankahita isika. Menja fa inona no dikan'izany teninao izany e? Menja, miverena aloha e. Menja hoa. Dray marina. Fa nahoana e? Mafy. Tena tsy tantiko e. Herinandro izay nanaterana ny vata-mangatsiakan'i Tiana tany an-tanindrazany. Herinandro ihany koa izay nitezana an'ity zaza ity tato. Tsy nety nandray azy moa ny ray aman-drenin'i Tiana e. Tena sahirana izay. Neny ary moa hitako tena mihareraka mihitsy. Rariny ihany izy aloha raha marary e. Sady enjehina ny lamban'olona no enjehina ny lamban-jaza sy ny raharaha rehetra. Rahampitso aho izao mba tsy mianatra dia afaka miasa kely indray. Izay vola azoko rahampitso rangahy andeha mba hividianako fanomezana amin'ny fetin'ny reny ho an'i Neny e. Dia atolotray sy Anja mahalifaly azy. Ee, mety izay ka. Inona re no ataoko cadeau ho an'i Neny e? Raha afaka ampitso mantsy ny fetin'ny reny. Ah, aleo rangahy anontaniako i Anja hoe inona no atolotro azy e? Mba atao miavaka kely na dia hoe sahirana aza izay. Sady Madame Julie koa nge nampanantena rahateo fa ataony be dia be ny karamako rahampitso e. Sata! Sata! Aiza nareo e? Ato an'efitra e! Mbola miresaka izaho sy Anja. Avia aloha aty fa marary aho. Dia mba hitondray rano ange azafady e. Ho avy re ry Neny a! Vetivety aloha ndry fa haka rano an'i Neny aho. Neny, fa toa sempotra be ianao e! Kopakopay kely aloha ry Sata. Mila tsy avy aina mihitsy aho. Andraso ary. Ary ty aloha sotroy le rano e, sotroy le rano. Ok izay. Eto ary zinga e. Fa maninona indray re no tia ry Neny a? Efa azoazo ka. Aleo aloha ary kopakopahana ihany ka. Efa tsy maninona. Mba asaivo sasany anja aloha le lamban-jaza fa tena tsy vitako. Dia omeo sakafo koa io zaza io. Eny re ry Neny a. Mafy mihitsy koa ity mahazo anao ity ka. Dia ianao ve ry Neny mizaka ny vokatry ny nataon'ilay ray adala iny? Oka re izay anaka. Hatreo aloha izay eo fa efa izay no anjara e. Tena mampalahelo ahy loatra ianao ry Neny e. Jereo nge fa na ny fianakaviana aza lasa mialaala amintsika daholo amin'io fahatsoranao diso tafahoatra io e. Raisin'ny olona ho fahavendranana ny fahatsoram-ponao. Maninona ry Neny raha mba miova kely a? Miova? Ka jereo e! Na i Nenitoa fanjambam-panampy nampy antsika aza iny lasa tsy mijery antsika intsony noho ny fahatezerany aminao. Ny volany tsy voaloa, nefa ny sakafon'i Dada mbola mahavita manatitra ianao taloha ireny. Ny zana-drafy tezaina ato an-trano. Ka fidiny ho aza ve aminao e? An? Zao ry Neny e, ny mety dia ndao aterina any amin'ireny toby fitezana zaza kamboty ireny io zaza io. Tsy ho vitantsika mihitsy io raha zao ka. Enao azy ity marary vokatry ny fahiazana sy ny adin-tsaina. Hum, sarotra be izany ry Sada. Ny hafatry ny maty tsy tsara raha dikaina. Eh, zay no mahavoa anareo ko. Hafa ihany mama, neny mamako, ny iray tampo tsy ady. Bonne fête maman! Chérie anaka e! Azafady fa tsy tanako, feno loatra ny foko. Ka amin'izao fetin'ny reny izao dia faly izay sy Anja zanakao manolotra an'ity fanomezana ity ho anao ry Neny a! Kely dia kely fa vokatry ny fonay Dada dia mba raiso am-pitiavana e! Andray, misaotra re ry anak'isany e! Sambatra manana anareo. Tsy hitako izay lazaina fa dia misaotra e! Mitomboa fahendrena hatrany ny zanako. Ary aoka izay ity ranomaso sao vao mainka hankarary anao eo indray nge izao e! Ranomaso fifaliana re io a! Tsy hankarary ahy izany mihitsy. Ny irarianay Dariny iny dia ny fahavelomanao maharitra. Etsy aloha orohako izany neny tiako neny izany. Misaotra anaka. Tadidio fa tiako koa nareo. Hum, fa mandehana aloha jereo izany zaza mitomany izany Anja a. Mety mando angamba izy. Mandehana re manolo zaza fa za hikarakara an'ilay akoho ao aloha hakana ronono an'i Neny e. Hum, fa angaha nareo mividy akoho? Ie, mividy akoho zay fa mba fetin'i Neny ange androany e. Ndry, zay, faly ary reto a. Ah, zay aloha fa hohanino ny fanafodinao e, dia maka aina kely. Zay aloha ndeha aloha raharaha. Sada, vita ve ianao e? Ah, kely sisa ry neny a. Andeha nge mba avy eo fa misy olona izany e. Mety ry neny toa anareo angamba izay efa tonga izay. Andraso avoako e. Ah, ah, manao ahoana neny toa? Manao ahoana letsy e? Efa vita? Efa kely sisa ka. Ah, ka manahoana ndry ato? Ahoana akia Fanja? Sao e? Sao tsy mety salama izao? Fa inona anefa no tena marary an-dry hono dokotera e? Angaha moa ry nenitoa misy fototr'aretina afa-tsy ny fahavizanany tafahoatra sy ny fony e? Izay foana ny olana eo ange e! Mba alamino ihany ny saina ry Menja a! Raha maninomaninona eo ange ndry ka hijaly ireto zaza ireto e! Izao izao androany ny sortie an'i Sata nefa ndry ity marary tsy afaka hanotrona akory! Mba eritrereto amin'izany ange e! Mafy ry Fanja. Te ho any mafy saingy indrisy. Hum, ataovy izay hahasalama ry Neny e. Fa ahoana aloha fijerinareo amin'izao e? Ahoana? Mba mety tsara? Ie, tena tovolahy mihitsy ianao amin'izao. Izay aloha dia marina e. Izy aloha dia olona sady bikaina ny ranjanana. Izay koa dia mody mandoka eo daholo nareo mianakavy ko. Ah, andao handeha amin'izay fa sao taraiky ka. Menomenonao izay ry zareo anaty fiara. Fa maninona marina no tsy nandroso taty ry zareo? Nga nisy nety nivoaka e! Hoy ny sasany hoe sao hanempotra an'i Neny fary efa sepotsepotra iny hono ny fofon-dranomanitra dia tsisy nivoakako. Hajejoana ange izao ao izao e! Hay e! Koa izay ihany kosa ve navoaka dia tsy mba hanao metimety ry zareo e! Hita hoa ry Neniko fa saika hadinoko tokoa e! Misaotra betsaka aloha ry Nenitoa tamin'ilay akanjo a. Eny tokoa, marina izany. Misaotra re ry zoky vavy a. Faly ery Sata nahazo an'iny. Jereo anie ity fijefiny e. Ee, izay kely vita re no nataoko a. Tsisy tokony hisaorana mihitsy izany. Ary andao hanainga amin'izay ary tsika e. Izay fa lasa izay ry Neny a. Eny re a. Mafy tazoa izany zanako izany an! Tsarovy fa miara-paly aminao Neny na tsy afaka ny ho any aza. Io indray ianao sy ny ranomasonao ry Neny a! Mba aoka akia izay a! Amboaro aho io fondry io. Hum, ao fafako mihitsy ny ranomasonao ka. Dia aza manahy fa tsy maintsy tafiditsika. Mbola ho tapaka io zoga entinao io raha mbola za koa no za. Izany Neny a! Misaotra anaka. Dia félicitations letsy ry Sata. Arahabaina dia tongava amin'ny ambony indrindra e. Andao amin'izay ary andeha fa mbola nomanomana sakafo kely tsika e. Ah, lasa aloha ary nenitoa hanafatra an-dry Madame Julie vetivetika hoe tonga dia any an-trano ny fotoana. Fa iza marina moa izany ry zareo ireo e? Oay, adinoko tokoa. Ireo nge ilay olona nampiasa sy nanampinampy anay ry nenitoa e. Ay! Izy izany ilay madama nolazain-dreninao hoe nampaka permis anao hitondra fiara? Ee, izy indrindra ry nenitoa. Tena tsara fanahy ry zareo e. Tena. Ry zareo nge nanome vola hikarakarana ny sakafo androany e. Ny fanafodin'i Neny sy ny sisa. Tena tsy ho voavaliko ny vitany e. Tsara koa izany ko. Ary ndehana aloha fa taraiky ka. Soa nono eo ny olona. Ody ry Neny a! Tonga izay ô! Neny a! Neny! Mifohaza! Oay marina! Neny! Neny hoa! Mifohaza e! Neny! Fa misy inona ry Sata? Maninona no mitabataba ohatran'ny samy mamoha azy? Nenitoa! Nenitoa! Jereo ange Neny e! Ao e! Oay! Menja! Menja! Loza! Maty ny zandriko ilay olona! Dravavy e! Maninona ry Nenitoa? Maty ty! Ianao hamoazako azy fa tsy maty izany Neny e! Menja! Neny e! Neny! Mifohaza hoa! Neny! Neny hoa! Neny! Sata! Aoka izay anaka! Tsy namantsika intsony izy! Ah, hoa! Fa nahoana e? Tafita ve tsika vao rendrika ry Neny a? Hatramin'izay vita ihany dia zo ve vao ilaozanao? Efa afaka ange ary Neny e! Efa nahavita dingana lehibe araka ny nirinao. Neny a! Neny! Mifohaza ho ahy e! Arabao ty zanakao. Sata, aoka ho ahy izay. Avia aty izany zanako izany. Tapaka! Tapaka! Tapaka ny ziogan'i Neny ry Nenitoa! Biscuit 18. Mananolotra ho anao. Ziogan'i Neny.